Salut, salut, salut! Hiteny kely aho momba an'ilay story an'ny minisitran'ny fitsarana Fanirisoa Ernaivo. Eny akia, azonay ny tian-dry tenenina, azonay ny tian-dry ambara. Nanao story izy amin'ilay bulldozer iny dia nasiany alika tao aorianany dia izy no mitondra ilay bulldozer moa izany ilay hitantsika ireny an. Dia nasiany emoji tery ambadika meme dia nasiany soratra ety ambadika hoe azonareo ny tiany tiako lazaina hozy izy. Eny akia ma chérie a! Azonay akia ma chérie ny tian-dry tenenina. Aleo akia izay alika kely ihany a! Ndry akia mbola tsy fay foana. 2018 ndry efa nanalika miaramila a! Nanozona miaramila a! Efa maty ary le olona mbola nozonindry nampiala ndry teo amin'ny asan-dry mampitsara ndry. De tsy ely ndry a! Nanao ny défi an'i Jesosy a! Hain-dry tsara ny vahoaka malagasy a! Fa olona kristiana daholo. Zandry ny défi an'i Jesosy tao anatin'ny 70 000 vues tamin'ny live-ndry. Ny ampitson'iny ndry ni-s'excuser. Androany ndry manao sarcasme amin'ny story an-dry. Mbola azo atao ve ndry hoe ministre manao sarcasme manalika anay? Eny akia, azonay izany. Ary izany no vao maika tsy hay tsy hijanonanay vovo ato anatin'ity réseaux sociaux ity. Mi-assumer ndry. Vao 3 mois ve ki ndry eo dia efa izany ny zavatra grosse bêtise be deux fois. Raha mba taty andafy ndry ny tena ireny resaka Jesosy ireny mba tsy naninona satria ty ty a pays laïque. Fa ny any Madagasikara mbola ny ankamaroany mpivavaka ary mino an'i Jesosy. Fa ndry mino an'ity Jesosiko ity. Sa ndry ny teny andre. Ity zany a dia aparitao ity vidéo ity ho en'ny tompon'andraikitra indrindra fa le lazainy fa hoe tsy manana patron afa-tsy président Michael izy, colonel Michael. Dia za zany mangataka aminao président a, tsy mila an'io olona io intsony zahay manalika anay. Tsy mendrika ny hoe ministre izany olona izany ary ministre fitsarana mbola tsisy tao anatin'ny 65 taona manao story manaloaka manalika vahoaka malagasy anatin'ny sarcasme, anatin'ny kisarisary, capture d'écran tompoko malaky ato anaty Facebook ny communication antsika dia ato koa ny antony itenenanay an'izay. Matoa zahay mivovoa araka ny fiheverany anazy dia mbola tsy afa-po amin'ny zavatra nataony satria le zavatra ataony mihitsy no tsy mampipasy anazy. Dikan'izany ange hoe les chiens aboient, la caravane mipasy. Mipasy amin'inona moa izy tompoko? Androany tontolo izao dia tato nalaza hoe hitan'olona taty à Paris i Naina, monsieur Naina, Nga maire. Nefa efa nahazo IST. Ao anaty commentaire izy, manenjika commentaire koa ministre nareo amin'io a. Miteny fa hoe mila fantarina aloha voaka avy aiza izy, d'iza namoaka azy. Tsisy! Tonga dia aza manao argument be nul ohatran'izany. Tonga dia hoe ndry ny premier responsable. Na nandeha roplanina io niala tao, na nandeha bisikileta io niala tao, na nilomano io niala tao, na nandeha sambo io niala tao, na nandeha sous-marin io niala tao. Ndry ny premier responsable satria ndry namoaka ny IST. IST judiciaire. Ny IST judiciaire ndry ny responsable. Mazava amindry zay. Ny intérieur juste resaka responsable ny passeport sy ny blacklist. Hoe fichier io olona io. Fa indry aloha ny premier responsable fa tsisy an'izany eo na iza namoaka azy na iza namoaka azy. Raha zay ah eh dia asivy sary, asivy porofo. Asiana sary, asiana porofo foana hi-dominer-na olona depuis ndry teo. Alors vao 3 mois ndry a dia efa deux grosses bêtises ny zavatra ataondry. Olona mitondra firenena zany a, sarotra mihitsy a amin'ny olona mitondra firenena zany a ny hamela moramora fotsiny hoe ah eny e, diso izy, teny diso tsy mba kabary, ah fa sendra fotsimbary latsaka ireny moa inona no fiteny gasy azy teo ty. Non, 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 responsable ndry. Fa zay a tsy manina tondry hoe alika kely ato foana mivovoa. Tsy izay moa ny terme anareo rehetrarehetra ao. Zay koa ny terme an'le PM iny tamin'ny voalohany hoe aleo hivovoa ao e. Ah, hivovoa foana zay ka. Vao may zay hivovoa. Zay ve ny zavatra hitretenanay tsy hivovoa zay? Azondry? Satria mbola tsy azonay le taolana matsiro be. Le hoe iny Rajoelina amin'ny 31 décembre farafaratsy nefa atao mandat d'arrêt international. Iny koa zao nisy ny teny fa hoe raha isa hitan'olona teny a Charles de Gaulle a fa efa tia France. Za mahafantatra izy misy andraisa zay no tsy nanaovako an'iny publication iny, fa zay izy ampesonina aiza, ampesonina iny na satria mody ampesonina ohatran'izany ve zay, de avy eo atao mangatsiatsiaka any iny, de efa mivoaka tokoa izy zay, de avy eo avoaka moramora. Zay tsy bado e, zay ty tsy bado drako e, mazava aminao zegny ka azo ataotao aminay, azo ataotao aminahy, surtout za nahay anao teo, za isan'andra za atsika mikoragna fo izy ty, ataoko teny baka avaratra ka mbo akaindreo agny koa reo io mbako ma fa manipuler koa reo io agny, fa na resaka cocaïne io tsy ary nataony ay koa resaka cocaïne izy io ty raha jiaby namezako anao igny aia. Oui, je fais le nécessaire, t'inquiète pas, je fais l'IST de nanani nanana. Aiza izy io? Izy io tsy efa Dubai katy? Aiza ho aiza tsika zao, madame le ministre, amy raha jiaby zegny? Anao koa tsy mipasy e, anao koa tsy mipasy tsao, anao menimeny mipasy, anao tratranay fandroako anao, ambarako anao zegny ya. Ataova tsara asa baka zay fandroaka ty tsy mivoavoa, tsy mivovoa renao zegny, fa raha mbola tsy miasa tsara ndry de tsy maintsy mivovoa foana zahay, fa zay aloha tsy ho ambona oviana na oviana e, tsy alika na oviana na oviana, fa le fitraitena anay fotsiny tsy tianay, na zay zavatra tenendry zay raha tsy mifanaraka amin'ny standard ny Facebook, afaka signalena tsara iny story andry iny, de maty any ny compte ndry. Fa zany hoe zay tsy hanao an'izany, fantatray koa ndry hoe efa manana compte fake be dia be ampirisihan-dry, ataotaovy mana mampirisiriska tamin'ny compte katony ireny compte fake ireny, za tsy raha miady amin'ireny, ireny direct bloqueko any. Bôkô zay tsy mila anao a ho mpitondra filohan'ny repoblika zegny. Olona mitondra filohan'ny repoblika zay koa manambady ara-dalàna e, resaka marital indray ty fiteneniko ty. Ka tsy haiko hoe d'ici là ndry ve mety hanambady, on sait pas, za tsy miditra ny vie privée andry, fa zay fotsiny tsy mila olona se comporter ohatran'izany a manalilika anay malagasy. Mazava amindry zay? Ndry hoe tsy mipasy zany ndry, tsy caravane mipasy zany ndry. Aiza zao le IST Andraisa, IST Andrasoamaromaka, i mandat d'arrêt international Andrajoelina, ny resaka Ravatomanga Maurice nandeha ny manipuler ndry vahoaka tato sy ny tsenainandry makotrokotroka teny Ivato. Zay aloha tsy bato de tsy resindry amin'ireny. Aiza zao Raisa? Aiza zao Inaina? Aiza daholo zao reny mpanao magory rehetrarehetra ireny? Ndry tsy mipasy zany ndry. De toute façon tsy ireny ihany aky firenena malagasy rehetrarehetra eraky Madagasikara mijaly araka amin'ny tribunal natao hoe firenena. Jereo reny olona reny. Fa tsy hoe gros poisson azahoan-dry prime ihany, satria petit poisson zany tsy azahoan-dry prime, tsisy raharahin-dry andre, nefa mbola be dia be ihany mijaly a, ny fotsy lasa mainty, ny mainty lasa fotsy. Aza manavakavaka ohatr'izany, dia aza tia tena ohatran'izany. Rahoviana ny angidy ny vola? Hein? Prime, prime, prime. Raha ohatra tsy tiandry vovoa intsony ny alika, satria efa considéré-ndry alika zahay, matoa vitandry ireny. Asiandry sarina alika mihitsy ngely eo amin'ilay izy e. Zazakely te hainga iny tsy mahatakatra an'ireny a. Araka ny tenindry hoe azonareo ny tiako ambara dia azonay tokoa. Fa tsy maninona vovoa foana izay raha ohatra ka mbola tsara, tsy tsara ny fitondran-tenandry surtout. Ampita any amin'ny président Michael ty ho hitany fa zay tsy mila olona ohatran'io. Zay koa mbola patron anareo. Anay ny vola mandoa anareo, mpiasam-bahoakinareo. Aoka hitandrina, aoka hitandrina, aoka hazava ny fomba fihetsika sy ny atao rehetrarehetra. Aza mandaingandainga aty aminay aty. Zay tsy mila olona mpandainga sy mampiasa anay amin'ny alalan'ny fivavahana. Tsy mila. Zay samia mandinika sy mieritreritra. Azo miteny izay tiany tenenina ny compte fake. Droit anareo zany araka ny zay eritreritrareo a, eritreritrareo, droit anareo zany. Fa aza manompanopa. Mazava? Fa atao tsy mazaka rehefa avy eo. Lasa ny olona indray no diso hoe mpiady aman'olona nefa manompanopa olona ato. Zay, veloma daholo. Bisous.